miasa mavitrika mpikarakara ny taovolo sy ny tarehin'ny mpifaninana tao anatiny Our Generation ny Salon Or eny Ivandry. Niara-dita amin'ny Real TV Madagasikara trany izy ireo tao anatin'izay fikarakarana ny taovolo sy ny tarehin'ny mpifaninana izay. Ho an'ity famarana an'ity efa vonona ny ekipa ny Salon Or nandray ny mpifaninana. Afa-po ny ankizy, izy ireo ihany koa izay efa matianina amin'ny fikarakarana ny taovolo sy ny tarehy. Androany farany fandarovanay Our Generation tato amin'ny Salon Or dia tena mahafinaritra be satria vao may lasa ny tsara be noho tamin'ny taloha ilay izy dia nivoaka be na ny volo na ny makiazinay dia tena vitan'ny zareo tsara araka ny ilaivanay anazy. Dia manasantsika rehetra ho avy aty amin'ny Salon Or Ivandry fa tena afa-po rehefa makaty. Ny resaka makiazy indray aloha tena hoe nahafa-po na vao nanomboka ny stage dia efa hoe nahafa-po tanteraka dia isaorana be dia be ny Salon Or nandritra an'izay stage izay. Fa tena hoe nafinaritra ny fiarahana sy ny fanaovany zareo ny tarehanay. Fahitana an'ilay pozanay androany tena tsara be ary voaka tsara le zavatra tiana ho tenenina ary zareo tsara mihitsy le net gala. Tena hitako hoe efa talitan'ny zareo mihitsy ngamba le izy tena jery eo amin'izao ny tena voaka tsara na ny volony ay zareo mihitsy no kirakira le izy zao mety dia zao no tsy mety saotra tompoko. Ny paoziko androany tena nafinaritra be anahy vitan'ny zareo tsara namoaka an'le izy makasitraka ny Salon Or nandritra an'izay stage hoana stage toy izay ary tonga amin'izao final zao. Ya, tsara be raha nataony Salon Or dia tafaboaka tsara tamin'ny stage 1, stage 2 ary stage final tsara be koa. Ny Salon Or eny Ivandry moa dia mandray tanana ny fikarakarana rehetra mahakasika ny taovolo sy ny tarehy ary efa manara-penitra avokoa ny fitaovana ampiasain'izy ireo. Tonga sahady eo amin'ny dingana famaranana ny Our Generation saison 2026. Ny voalohan-teninay eto amin'ny Salon Or dia ny fisaorana ny Real TV nametraka fitokisana taminay tamin'ny fikarakarana andreo mpifaninana rehetra teo amin'ny taovolo sy ny tarehy nandritra ny stage rehetra ary indrindra amin'izao dingana famaranana izao. Dia manentana anareo hatrany izay raha hitanareo fa nahafa-po ny fikarakarana izay nataonay tamin'ireo ankizy ireo dia aza misalasala manantona aty amin'ny Salon Or aty amin'ny immeuble Millennium Ivandry ary afaka ihany koa nareo tonga dia miantso mivantana ny lahara tarobia 038 38 330 30 dia ireo koa ny ekipa mavatifaty be da be vonona ny andray anareo ekipa efa matianina amin'ny fikarakarana ny volo sy ny tarehy ny vatana manontolo mihitsy izay rehetra ilaitsika ahafahantsika mikarakara ny vatana sy ny tarehy ny volo rehetra dia tongava fa vonona izay andray anareo ampifaliana dia misaotra tompo. Fa niavaka ny seho mety ny mpifaninana nandritra ny fanatanterahana ny famaranana ny Our Generation eny amin'ny 24 fifatenana teto Madagasikara ny sabotsy 7 Aogositra lasa teo teny amin'ny Avorianosy. Notsenaina tamin'ny fomba manetriketrika mantsy izy 5 mianadahy amin'ny maha-efa-mpanakano kely azy ireo. Orakoraka no nitsena ny mpankafy azy ireo teny amin'ny Avoria. Amin'izao fotoan'izao dia hitantsika ity moa zany fa dia tonga ety an-toerany Ismaël avy any Kifafa Fianaratsoa any. 17 taona ny tovavy kely izay raha ny momba ny Ismaël no dia ho resahintsika dia somary jeby be teny izay izy ao anatin'izay koa dia tsy dia be resaka anefa izy ao anatiny izay dia tia mbio misy tia misangisangy raha any amin'ny loft no ho resahina.
raha ny tonga manaraka kosa amin'izao fotoana zao dia hitantsika midina ny fiara ihany koa i Davila zay avy any Tamatavy avy any tovavy 13 taona mpandray andraikitra kely izy raha amin'ny loft no dia horesantsika somary azo lazaina moa zany hoe leader kely izy ao amin'ny loft ao miaraka amareo namany io makomana isika avy toky eny izy eny zay efa mioraka ihany koa ny ao anatiny ao amin'ny fatongavany toky 13 taona fantatra amin'ny arina hoe ngakely avy eny nosobe toky amin'ny no nandray anjara tamin'ity fifaninanana Our Generation taona 2020 sy 2020 ity ny Malala aloha zany hitantsika tamy avy any Malala raha ny makasika ny Malala dia avy eny Tanjombato ny tovavy 12 taona ary izy moa zany ny zokiny indrindra ao amin'ny loft ao be resaka mampisy ambiance izy ao amin'ny loft fa nefa kosa dia mora tohina raha toa ka misy amin'ireo namany no malahelo ao anatiny izany rehetra izany raha ny makasika ny Traiano dia horesahintsika kely dia tovolahy 13 taona monina eny Ambobao anteroka eny izy tovolahy efa lona tanatiny mozika hatramin'ny mbola kely efa nanandrana nandray anjara izy tamin'ny Our Generation taona 2020 sy 2020 kanefa dia mola nandray anjara ndray tamin'ity taona 2020 sy 2020 ity dia mioraka avokoa moa ny rehetra ao anatiny izany noho ny fahitany any Traya fa nefa na izany ary dia tsara hatrany mampivaditra antsika fa Traya ao amin'ny loft dia somary pelika be resaka ary manana fahasahina izy amin'ny ity resaka mozika ity sy ny fiarahana amin'ireo namany rehetra venatra. Notro ny vahiny manan-kaja maro ny famaranana ny Our Generation 2020 isan'izany ny solotena Vanrosi tao anatin'ireo nasiana ihany koa mpandray anjara ny Our Generation 2020 ary izy telo miravavy izay mibata amin'ny fandresena tamin'ny taon-dasa. Sadarai sakwa Havelo se sakana uaf Kotonga ni manja Anzara no mizei Miaza kaza Amin'ny mahafamaranana azy niavaka ny seho ny entin'izy ity mianadaha. Sigo e tua ta Anu pona wachanya cha Utari ke chaku isane Isai no foti kwa minao Ekira swata Hinona te chimana na kapada bula Na manao Babali uau Kamara banao Hinona te chimana na kapada bula Tua misiolumu hello I know
Navita nyachiki fitapanga Siwelava nilalanga kaitanunga Fono volumia vakakuwa Madiana hasaki visengi Ni mubano bola misita venjeni Fanade misi tamana inanya Minwafo utunga nifandese Kasenda vatwe Tati namana timpanai Fakuavana no azuku Tanatini adiao Yanoma panchesiai Rachapa uzinao Yanoma pankine Kusima fuyai Mampanje siam saya tau Defone now Mana sao Kaisa kusima fuyai Mampanje siam saya tau Defone now Vai jena Mbola nisany koa moa ny fampiaraham-peo ny arahany ireo mpifaninana tamin'ireo mpanakanto teo Inani, Jacques Randry ary tanjona Randry Anarivelo sy Dina. Ireo vehivavy natao fanaje Me afaka miaina ve ratoka tsisy Tsy sakafo fihinana io ka natao andramano Sao fatra mpifidy la tandremo lesany Fa io comparare fuoco Fa mbola ho avy nanjarako Kosa mino santsegny dia samy miomafo amin'ny fiainantsika roa Tsy atao comparare fuoco Fa mbola ho avy nanjarako Kosa mino santsegny dia samy miomafo amin'ny fiainantsika roa Sambatra si miadana satria mitempo anao Elesaya Faramaizy na ny androko Ianao tara-pazavana Ianao nandrakina kora sendra lafa nitany aneka manao Ka tsy avela ianao Tsy avelako iafiafy Satria anao tsy namelana mihitsy natamimorana zany adina Fa mamy Eo anilanao Satialy Satria tikanao Tamany Itoetratsy andao Satria mamiko ny anilanao Fa mamy Eo anilanao Satialy Satria tikanao Tamany Itoetratsy andao Satria mamiko ny anilanao Tafakela ty no fatany Na hitsiriritsa Mamiraka anao fasare Madio ivelany fotsy Fany anaty fomaloto
salamaina nefa ny mpandresy na izy efatra mianadahy ihany koa azy fa mbola navesatra izy ireo nody niaraka tamin'ireo loka marobe nomeny ny mpiara-miasa ny kitapo personnalisé ho an'izy efatra mianadahy ahitantsika soratra hoe Our Generation la sélection Madagascar 2026 mahazo télé 32 pouces izy efatra mianadahy mapesatra be mihitsy toky ato afaka apetraka ambany aloha toky apetraka ambany zao ampiny ray aman-dreny reto ankizy reto tojo rehefa avy eo fa tena mavesatra dia isany mahazo ny chèque cadeau mitetina ataontsika surprise ve ao any 2 millions d'ariary chèque cadeau 2 millions d'ariary avy amin'ny Real TV Madagasikara no azony mpandresitsika izay solotena Madagasikara ny Ouzbekistan izay Omaly alatsy vy aogositra kosa ny fotoana ny fanaovam-belomo ny alana tao amin'ny lofta Ismaël ny tonga voalohany naka ny entany niaraka tamin'ireo fianakaviany indrindra dia miarahaba nareo rehetra izay mahita anay sy Ismaël izay avy any Fianarantsoa teo anatreny fandraisanay eny hoe Isma no lany dia tena faly satria zavatra mbola tsy nisy tamin'ny teo anatrenay sy Ismaël zany hoe andeha hoe fandresena lehibe zay dia tena faly zay dia tao anatin'ny fiomanana ny atrenay an'izay ray volana maherikely zay tena mafy aloha mafimafy na ny petrahanay taty fa isorana ny tompo fa nisy fanampiana avy tamin'Andriamanitra manokana dia nisy fanampiana koa tamin'ireo fianakaviana tamin'ny faritry Fianarantsoa dia isorana anazy be da be dia mirary soa manokana ho azy mba fandresena hatramin'ny farany dia mirary soa sady anazy koa avita ny fifananana ny Russia any Ouzbekistan dia hoentiny Ismaël mody aty Madagasikara koa ny amboara ny amin'ny resaka fandresena indray tena hoe faly satria hoe samany teo amin'ny fiainako hoe andeha ho any an-dafy dia tena faly be satria hoe solotena Madagasikara ny amin'ny resaka kotrana indray efa ataontsika milamina tsara sady efa vonona koa dia mahazo madokona reo fa hoentsika Madagasikara indray ny amboara amin'ity 2026 ity nanaraka azy teo ihany koa avy eo Malala voalohany indrindra aloha zany dia misaotra an'Andriamanitra manaraka izany dia misaotra ihany koa ny Real TV satria raha tsy misy ny sehatra ohatr'izao zany dia takotakona ny fotsiny le talentany ankizy dia izao zany ny mipotrany talentany ankizy dia zava-dehibe zay raha mahakasika ny fiainana teo anivonay zany tsisy any Malala dia teo anelanelany fotoana tany am-boalohany aloha zany tena somary nanano sarotra be satria efa zatra ihany koa le Malala ny ahafantarana hoe Malala zay ny eo amin'ny dosy dia misy hirahira mikikika sy ny karazany eo dia rehefa tsy teo izy dia hitana hoe mangina tamin'ny voalohany aloha zany tsy andro mihitsy zay nahatongavany ny alady ahafahana hoe mitsidika taty
de rehefa mitsidika taty de nafinaritra de teo nilan'izay ihany koa moa ny zavatra hita de misy ny fivoarana be zany na tamin'ny comportement-ny a indrindrindra ihany koa zany amin'ny makasika ny talenta mihira de isorana ihany koa na ny coach sy ny zay rehetrarehetra ny karakara makasika amin'ny feo zany zavatra tenenina moa zany a amin'ny malala efa azo lazainy hoe rêve d'enfance ny resaka fihirana de mitsotra any zany zay ray aman-dreny a mba ho tonga amin'ny tanjona zay irina zany ianao a makasika amin'ny ny fihirana makasika an'izay fanirina ihany koa ao anatin'ny tao anatin'ny asa sy mety zavatra eritreretina any irina de faly be moa zany dada sy neny moa zany ny famille mieritreritra hoe tianao anao pilote de somary faly kely aho hoe scientifique koa zany ny ao anatin'ny eritreretin'le zanako de zay zany ny anisan'ny nafaly a de ny zavatra irariana zany amin'ny ho an'ny reality vie manokana engany mba iroborobo a tena hitombo be hitombo ihany koa na ny karazana fandarana mety zay tsy ampozina ihany ndray mety isy fandarana mipoitra vaovao indray a révélation indray ao de zavatra ohatr'izay zany ny irinay satria hita hoe misy fotoana zany de mivoatra foana ny reality vie misy zava-baovao foana zava-baovao de zay ihany ndray koa zany ny irina amin'ny reality vie hoe aoriana kely eo indray misy zava-baovao a de hitoetrany ny makasika ny faninana génération zany voalohanteny a misaotra ny reality vie Madagasikara satria tena zavatra tsara be mihitsy ny ainanay nandritry ny un mois be dia be ny zava-baovao hainay a de nahita namana be dia be zay za moa zany nahita namana be dia be a tamin'ity fifaninana ity de misaotra betsaka reality vie Madagasikara de misaotra ny dada sy neny koa satria isaky ny misy zavatra ilaina de manampy foana de manohana foana koa de misaotra ny mpanohana rehetrarehetra de misaotra ny tatianao sy manokana niaraka taminay tato nandritry ny mois nitaizanay a na ara-tsaina na fomba fiainanay tato a de misaotra betsaka ny tatianao sy tonga nanaraka saorin'izay anko i Davila voalohany teny aloha zany a tena hoe mankasitraka be dia be an'Andriamanitra aloha voalohany a ny amin'ny fahavitany zay parcours un mois be zao a tamin'ny hors génération 2026 de mankasitraka indrindra koa ny any reality vie a zay mpikarakarana izy a satria tena hoe tsy mora fikarakarana rehetrarehetra indrindra ny ankizy a samby amin'ny toerana fiaviany a samby amin'ny toetrany a mikarakaraina tanatin'izay ray volana zay tena tsy mora de tena hoe mankasitraka be dia be a ho tain'Andriamanitra manokana ny société reality vie de anatin'izay a raha ny parcours nay ray aman-dreny tanatiny hoe ray volana zay a ho anay ray aman-dreny manokana aloha tena hoe mafy taminay le nisaraka ny Davila satria hatramin'ny fahakeliny izy a tsara nisaraka anay zany même vacances a miaraka foana zay dimy mianaka naizanaiza zany andehananay miaraka foana fa hoe le hors génération zany tena expérience be taminay ray aman-dreny aloha indrindraindrindra hoe nisy absence ny Davila tao an-tranonay a nandritra ny ray volana satria izy le pikikika isa-maraina de tsy isy pikikika tsony tao an-trano de tonga de ohatrany hoe nangina be tao an-tranonay a tsy isy présence ny Davila tao de anatin'izay moa zany firarintsoa mirary soa be dia be andry zay Davila rehefa tiandry ny hira de toizatsika ny hira anao hira atsikany ary rehefa vonona ny coach andriany a ampianatra amorona hira ho andry manokana de ho tain'Andriamanitra ny andria de nisy fotoana zany nahita tamin'ny interview taty amin'ny reality vie nandritra ny taty amin'ny lofta hoe
ho lasa entrepreneur a tonga vasoa amin'izay ndry zanako a tu m'as dit hoe za te ohatran'ny papa sady homme politique entrepreneur pasteur tonga avy amin'izay ndry raha zay nytia indry a dia jesosy anome fahendrena sy tay indry mandrakizay anatin'izay koa misy ohatrantsika rehetrarehetra avy any tamin'ny Matavy a nanoana any Davila indrindra tamin'ny voty a dia misaotra be dia be tsika ao amin'ny fianakaviana ziona firaisana nanampy be a nanome courage any Davila jesosy any hitay amintsika rehetrarehetra dia fankahita tsika afaka kelikely afa ody zay zao a dia anao fety be tsika ny tamin'ny Matavy a. Bye bye. Merci be koa anareo jiaby ata Matavy takagny na nivoté ana de merci any Real TV de misaotra koa ny mpanoana rehetrarehetra de gros bisous. Avy eo idray asa ny fianakaviany tonga naka ny entana ihany koa. An expérience le tao an-trano aloha mangina be eo ny laozantsay a satria ohatrany reny ny fiainany rehefa na ao an-trano arany izy no manakitaba sy manisy anina ao an-trano zany dia tena nangina be ny tao an-trano vao lasa izy dia ny ainana an'ilay hors génération indray a nahita zavatra vaovao zany zay sy Jaya tao anatin'ilay izy na nyresaka eo amin'ny fiarahamonina fotsiny ara dia otrany hoe lasa fantatry ny olona zany ianao lasa mahafantatra anao daholo zay mivoaka avy any hoe ohatr'zao dia afinaritra. Voalohany indrindra aloha zany dia miaraba ny Ismaël aloha voalohany indrindra nandresy solon-tenan'ny Madagasikara amin'ny hors génération 2024 dia misaotra betsaka ny Real TV fa raha tsisy anareo tsy nivoaka reny talenta kely be da be tany amin'ny ankizy reny dia misaotra ihany koa ny mpikarakara rehetra misaotra ny ekipa tao ambadika rehetra napita sy nampiainany vantana nyreny stage 1 ka hatramin'ny stage final reny dia ny faharoa manaraka an'izay misaotra ihany koa ny taty rehetra ny taiza tato amin'ny loft fa tena nahitana fiovana betsa no maly voanony tao an-trano mihitsy izy dia efa olona hafa mihitsy zany ny hitanay dia misaotra betsaka fa tena nitaizanareo ny kolokolo dia miakoatr'izay moa misaotra ny mpakafy an'izay ny tao ampazy rehetrarehetra nanoana sy ny teo foana dia misaotra anareo fa ny an'izay zany mozika amin'ny toy foana dia aza miala fa hoavy zay amin'le endriny tsy miova zany fa ohatran'iny ka hatramin'ny farany dia manarak'izay misaotra ihany koa an'le mpandihy an-Jaya reny. Merci be zalahy fa nanao maximum nareo tamin'ny Jaya dia misaotra betsaka dia misaotra amin'ny fianakaviana misaotra ny tapaka sy namana rehetra teo foana ho an'ny Jaya. Ho antsika mpakafy aza miala lavitra fa efa nomana zavatra ho anareo za dia aza miala lavitra fa efa natomboka ty dia tsy maintsy vitaina indrindra koa tsy miala mozika zany tsika fa mandroso foana. Itoko kosa no namarana ny fakana entana teny amin'ny lofta ho an'ny omaly. Faly miarabantsika ato amin'ny Real TV indrindra ny mpiara-miasa izay nikarakara sy nanatitosany ny alao io fa tena mahafinaritra ilay izy ary nahitany zanaka ifambeazana be da
be le izy na dia atao hoe reny aza mivokatra ny fanomanana moa nisy ny fitaitaina nisy ny zavatra kely nampitebiteby nefa efa finalista ny fandraisanay anazy dia faly foana izay ary miezaka koa izay hoe amoaka vokatra izay efa nitrandrahany toko tsy ho ela angambany dia hitantsika eo ny vokatra voalohany dia misaotra tompoko. Ny fiainana tato amin'ny lofta nafinaritra be miresaka be daholo ny ankizy mahazo antanina tsara tsisy misy miavinavina mihitsy. Misaotra ny Real TV nanao an'ilay fifaninanana fa nazahoana talenta le izy. Paly aloha hoe tonga finalista ihany fa teo amin'le laharana somary nalahelo kely. Mozika tohizana foana mozika. Amin'ny fahafito ambin'ny folo ny volana oktobra ho avy izao araka izany no hiatrika ny fifaninanana any Ouzbekistan i Ismaël izay solon-tena ny Madagasikara ao anatin'ity fifaninanana iraisam-pirenena ao Generation 2024 ity.